ankoatran'ny fakana sary ny entan'ny filohan'ny repoblika dia nihitatra hatramin'ny fanomezana vaovao mikasika ny fianakavian'ny filohan'ny pirenena Andry Rajoelina ary nanaparitaka izany tamin'ny afatra miafina teny amin'ny tambazotra sosialy ny fihetsika ilay mpamily ny solitena ny UNESCO izay tao ambadika ity raharaha ity efa mandeha ny fanadihadiana amin'izao fotoana izao. Masotsivana efatra no nahafahan'ny ONUDI ny safidy ny filohan'ny pirenena afrikanina 10 ho tompon-daka ny fampiroboroboana ny indostria eto Afrika ary anisan'ny namaly ireo masotsivana ireo i Madagasikara nanamafy ihany koa Rabaona Oljaona fa voninahitra sy reharehan'ny malagasy rehetra ny fahazahoana io amboary io. Tantsama herin'ny 3 no nozaraina titra sy anampamokarana tao amin'ny commune Anaidrano district Anantsy ao anatin'ny faritra Sofiany talata teo. Asa tafiditra ao anatin'ny famaranana ny tetikasa PLAE eo ambany fiahin'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana. Androany no andro faharoa ny arahan'izy 20 mirahavavy ao amin'ny lofta ho any ireo ifaninana amin'ny F5 fandaharana izay karakarainy ny fahitalavitra viva niditra avy hatrany amin'ny fanomanana ny prime ho tanterahina ny sabotsy izao ihany koa izy 20 mirahavavy ireo. Ankafaliana ampitiavana indray tompoko lasy tompoko vavy no alorana ny arahabaomba Piraritso misaotra anao misafidy ny fahitalavitra viva amin'izao alina izao entsika hanomboana izao fampahalalam-baovao izao ary araka ny fanambara tao anatin'ny lohatenim-baovao teo iny dia tsy nijanona teo amin'ny fakanan'ny sary ny entan'ny filohan'ny repoblika fa nitatra hatramin'ny fanomezana vaovao mahakasika ny fianakavian'ny filohan'ny pirenena Andry Rajoelina ary nanaparitaka izany tamin'ny afatra miafina teny amin'ny tambazotra sosialy ny fihetsika ilay mpamily ny solitena ny UNESCO izay tao ambadiky ny raharaha indy efa mandeha ny fanadihadiana amin'izao fotoana izao. Etsy ankilany kosa dia nambara ny tale kabinetra ny fiadidiana ny repoblika ihany koa fa foronina ny krizy ara-politika misy eto amintsika ary ny mpanohitra no tsy nanaiky ny fandaminana apetraky ny fitondram-panjakana amin'ny fanomezana toerana azy ireo amin'ny etsika izay ataon'izy ireo. Naterako tomavo eo amin'ny sary ny Andro Rajandraibe. Efa fantatra ilay olona tao ambadika ilay raharaha fangalana sary ny entan'ny filohan'ny repoblika izay niparitaka teny amin'ny tambazotra sosialy ny herinandro lasa teo. Tsy nijanona amin'ny fangalana sary ihany fa namoaka karazana vaovao izay mitarika hatramin'ny fifofonany ny filohan'ny pirenena sy ny ankonany izany Razoina ny Tranganisy. Marina noho izany fa tsy nipiasan'ny orinasa Air Mado no tao ambadiky ny raharaha ary sy eto an-tandrazana no niaingany sary. Tsy piasan'ny Air Madagasikara teto no nanao an'ireny. Mila arovantsika ihany koa ny orinasa malagasy mpandray an'io sidina Air Madagasikara ny filoha pirenena isaky ny mivoaka ny ivelany satria safidiny izay le hoe anatin'ny fotoana sahirana ny orinasantsika anisan'ny azo lazaina hoe farany amin'izany orinasa malagasy izany dia ndao tohanana dia matetika ny délégation malagasy zany dia mandray an'io orinasa io dia mahatsiaro marary ny filoha pirenena rehefa misy ny zavatra toy ireny satria ny orinasantsika mihitsy koa no potehana ohatrany hoe tsy mahay ny asany sy tsy azo anteherana ve zany ny mpiasa malagasy. Ny tena zava-dehibe dia olona tany ivelany no naka ny sary ary tratry olona io. Rehefa tratry olona io dia hita tao anatin'ny findainy daholo zany fa tsy resaka fakana sary amin'ny entan'ny filoha pirenena fotsiny ihany ilay izy fa eo ihany koa ny momba ny fiainan'ny vady aman-janaka ny filoha pirenena. Mpamily na chauffeur ao anatina représentation malagasy any ivelany ilay izy afaka teneniko ny anarana dia ny UNESCO. Chauffeur ao amin'ny UNESCO izay mpitondra ny délégation malagasy zany no naka ny sary ary mampita an'izany amin'ny olona maromaro. Ny tena manahirana ao anatin'ilay izy dia misy fikasana mihitsy ny fikasany ratsy satria tazana ao anatin'izany zavatra nampitainy izany zao ohatra ny firesahana hoe ny zanakavavin'ny filoha pirenena zao amin'izao fotoana izao lavitra ny carte du corps ary zao ny tondrako an'zareo ary zao ny misy zavatra ohatran'izany. Izany hoe tsy azo ekena ny resaka toy izany satria raha pirenena no resahana.
vezatra telo no mety ho iampangano io mpamily io araka izany toy ny fikasana animotra ny anifloam-pirenena fa notoinana ny fiainan'ny fianakaviany ny fanosorapotaka sy fanimbazimbana ny asa-panjakana tamin'ny famoahana sary tsy fahazahoana lalana fa eo ihany koa ny fanapariana tsy ambaratelo ny azy ankoatrin'io raharaha io nambarany talen'ny kabinetra ny fahadinan'ny repoblika ihany koa fa foronona ny crise ara-politika misy eto amintsika maloana ny fihetsiky ny mpanohatra amin'izao fotoan'izao. Nisan'ireny fionana tamin'ny vondrona européenne ireny izay somary ny tapahana ny teny nataon'ny filoham-pirenena raha ny teny izy hoe tsy misy crise eto Madagasikara. Ny resaka ny fanaovana tamin'iny teny hoe manahoana ny fifidianana, manahoana ny fikarakarana ny zavatra angatahan'ny mpanohitra dia ny conférence nationale dia namala ny filoham-pirenena hoe tsy misy ny crise politika fa foronina io crise politika io ireny zavatra tazantsika ireny zany hoe ny tentative maro samihafa hidana an-dalam-besany sisa tsy eketsika izay zavatra izay ilay tenenina hoe stabilité politique nisy ny fangatahana fahazahoan-dalana raha teto Antananarivo ohatra hanao fitokonana hanao fivorim-be ny mpanohitra nomena toerana ny mpanohitra nefa tsy nanaiky an'izany any zany ilay olana manenjana tady mba ampisy crise politique foronina ny crise politique amin'izao izay ilay tsy eketsika ary izay koa tsy eken'ny raisam-pirenena nizaniza zao sehatra ilay atsika na ny vondrona européenne na ny système des nations unies na ny banque mondiale na ny FMI na ireo chancellerie rehetra ireo tsy misy manaiky an'izany fanakorontanan'izany intsony amin'izao miandry ny fifidianana isika rehetra dia eo zany no angatahana manokana ny fitoniana. No marihany ihany koa fa tsy misy ny fialan-tsasatry ny gouvernement tafaniasa no imasony indrindra manoloana ny fahasahiranan'ny vahoaka noho ny krizy maneran-tany. Faraky ny fanatsidika tanatin'ny lohatenim-baovao teo ihany koa dia masotsivana efatra no nahafahan'ny rantsan'ny vondron'ny firenena mikambana misahana ny industria na ny ONUD ny safidy ireo filoham-pirenena afrikanina 10 ho tompon-daka ny fampiroboroboana ny industria eto Afrika ary anisan'ny namaly ireo masotsivana ireo i Madagasikara araka ny fanazavana nentin'ny tale kabinetra ny fiadidinan'ny repoblika hatrany androany nanoloana ny mpanao gazety masotsivana ihany koa izay mitaky fandraisana andraikitra ka efa maro ny fanapahan-kevitra ndraisan'ny filohan'ny repoblika anatsarana sy ampiroboroboana ny tontolon'ny industria eto Madagasikara ka ohatra ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina fa eo ihany koa ny fanavaozana ny sehatry ny angofo. Fanadiadinina Terakotomavo sy Andro Ratsandray Beatrany. Anisan'ireo masotsivana napetraky ny ratsan'ny firenena mikambana misahana ny industria na ny ONUD ny fandraisana andraikitra ara-politika miaraka amin'ny fandraisana andraikitra eny fotony ho an'ny fampiroboroboana ny industria. Efa hita taratra izany raha ho an'ny Madagasikara satria efa industria madinika sy salatsalany misy 6% no efa mitsangana teto Madagasikara tao anatin'ny 3 taona manerana ny commune sy ny distrika maro amin'ny alalan'ny tetikasa ODOF ary efa velonan'ny filoham-pirenena rahateo ny fampiroboroboana ny industria. Noho izany namaly ireo fepetra misa efatra napetraky ny ONUD Madagasikara ary izany no nahatonga ny Madagasikara nahazo ny fankasitrahana avy amin'ny ONUD niaraka tamin'ireo firenena afrikanina hafa. Ao anatin'izany politika ny ONUD izany dia hoe asongadina ireo filoham-pirenena na mpitarika zany afaka ho modely eraky Afrika sy afaka mitondra ny firenena ao anatin'izany lalatsaina vaovao dia ny industrialisation inclusive et durable. Misy masotsivana maromaro izy io nametrahan'ny ONUD an'izany safidy izany amin'ireo filoham-pirenena izay miisa anankifolo amin'izao fotoan'izao. Ny masotsivana voalohany dia ny leadership na ny fitariana zany hoe manana fahaiza-mitarika ilay filoham-pirenena na eo amin'ny sehatra nasionaly na eo amin'ny sehatry ny continent afrikana na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ny masotsivana faharoa dia ny fananana vision stratégique na vina stratégique. Ny masotsivana fahatelo dia ny fananana plan de développement izay ho an'ny Madagasikara dia ny plan émergence Madagasikara ary ny masotsivana fahaefatra dia ny engagement politique mivadika ho lasa asa ifotony. Izay masotsivana efatra izay zany natonga ireo filoham-pirenena 10 avy amin'ny firenena 10 ho voasokajy ao anatin'izay tompon-dakan'ny fampiroboroboana ny industria izay. Mitaky fandraisana andraikitra bebe kokoa ihany koa izany mahatompon-dakan'ny fampiroboroboana ny industria eto Afrika izany. Efa miroso amin'izany hatramin'izay ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ireo asa fanapahan-kevitra sy fiara-miasa amin'ny sehatra samihafa indrindra ny sehatra tsy miankina. Ho an'ny Madagasikara manokana dia misy ny fanapahan-kevitra
nanapa-kevitra maro ny raisina tamin'ity taona ity ny raisin'ny filoham-pirenena manokana raha tsy teny fotsiny ahako a vo nolazaintsika ny fampizarana tamintsika tamin'ny filakevitry ny ministra roa herinandro lasa izay a dia ny hoe manomboka izao a ny fandrafetana ny tetibola-pirenena zany tetibola-panjakana na projet de loi de finance initiale dia tsy maintsy rahantsika amin'ny sehatra tsy miankina zava-baovao tanteraka zany satria midika efa miditra tanteraka ao anatin'ilay fiarahana ny sehatra tsy miankina sy ny ara-panjakana na zay ilay hoe renforcement ny partenariat public privé zay zany dia anisany anankiray goavana be ao anatin'ny fanavaozana ny fifandraisantsika amin'ny sehatra tsy miankina sy indrindraindrindra ametrahana an'izay faboroboroboana ny indostria zay zavatra faharoa goavana be zay nataontsika ary voaingana ihany koa dia ny réforme-ny tontolon'ny angovo ho an'ny sehatra tsy miankina na ny Optima Business zay fantatsika fanandrasan'ny banky iraisam-pirenena sy ny FMI tamintsika izany fanavaozana zay fantatsika fa ampolo taona ny maro tsy nisy sananao teto amin'ny firenetsika ny fahitana fa lafo dia lafo loatra ny saran'ny angovo zay raisin'ny fanjakana an-tanana na ho an'ny be sy ny maro na ho an'ny sehatra tsy miankina mety maro amintsika zao tsy mahalala hoe mitetina 100 miliara ariary ny tohana ataon'ny fanjakana malagasy ho an'ny sehatra tsy miankina amin'ny angovo fotsiny ihany zay fantatsika fa olana be ankehitriny satria fidina ambany lavitra noho ny famokarana azy ny kilowattheure ny herinaratra eto amintsika ny ahafahana manatratra ireo tanjona rehetra napetraka ireo dia ny fametrahana ny fitonina ara-politika eto amin'ny firenena ka ny tokony himasoana hoy ny talen'ny kabinetra ny filoham-pirenena dia ny fiatrehana ny krizy maneran-tany izay misy fiantraikany eto amin'ny firenena fa mbola mifanohy amin'izay ihany dia mazava ny politika industrialy eto Madagasikara matoa isan'ireo firenena 10 aty Afrika notolorany ONUD ny amboarana indostria ny filohan'ny Repoblika Malagasy hoy ny fanehoan-kevitry ny filohan'ny filakevim-pitantana ny fary Malagasy Rabona Oljaona androany voninahitra sy reharehan'ny Malagasy rehetra hoy izy ny fahazoana io amboara io ndao arahantsika fanampanazavana makasik'izay ny fanazavana zay hoentiko androany dia momba n'ilay trophée momba ny industrialisation zay azo ny filohan'ny république tany Vienne d'Autriche amin'ny alalan'ny ONUD ireny dia voninahitra ho an'ny malagasy ary reharehan'ny malagasy satria ny malagasy ray manontolo no namena an'ireny trophée ireny raha tena mandinitsika inona ny antony ny zavatra ohatran'ireny mantsy dia marina fa eo koa ny mipetraka hoe firy ny industrie mipetraka teto Madagasikara zany hoe reny mantsy dia tsy voatery ho lazaina avokoa na mivoaka ny media avokoa fa misy ireo industrie ohatra amin'izao France zay maro no efa mipetraka nadriran'izay telo taona zay efa mipetrapetraka fa misy moa zany nefa fantatsika hoe ohatra hoe fary malagasy ny sucre sy ny anina efa reniretsika reny fa tsy voatery ho fantatra daholo ny zavatra nefa tsy hoe ny isan'ny tena zava-dehibe fa lay critère na mezana an'ilay izy zany hoe io critère io zany dia miankina voalohany indrindra amin'ny leadership n'ilay filoha faharoa miankina amin'izay vision apetrany ary ny fahatelo miankina amin'ny stratégie zay apetraka ny filohan'ny république eo fametrahana zany industrialisation zany hoe mazava ny visibilité ny politique industrielle Madagasikara amin'izao fotoana zao zany hoe ahoana zany voarakitra ao anatin'ny IEM voarakitra ao anatin'ny PEM ireny dia raha-maso manara-maso ny ONUD am'ireny satria concerné direct izy ary hitany hoe ho tanteraka ary mazava tsara zany ny politika ny stratégie zay apetraky ny Madagasikara izy moa zany ny filoham-pirenena etsy andaniny dia ao anatin'ny critère koa dia hoe ataontsika hoe inclusif ave lay politique industrielle zany hoe izy fiatraikany any amin'ny vahoaka izy fiatraikany amin'ny économie dia hita ihany koa reny hoe amin'ny hoavy efa mazava be ao anatin'ny IEM zany zay mipetrapetraka tsara mihitsy ny ataontsika hoe chiffrage sy ny politique an'ilay izy dia hita mihitsy hoe hiakatra mihitsy ny industrialisation Madagasikara fa tsy ohatrany teo aloha hoe ny politique industrielle ny orinasan'ny tenany no atao politique nationale industrielle samy hafa be ka reny matsy tsy mety ny fomba fanaotrany ka zay mila hoe nouvelle pratique les politiques fa tsy toy nireny tao aloha reny etsy andaniny koa zany dia ao anatin'ireny koa dia hita ihany koa hoe ny fomba fametrahana ny PEM zany hoe io zany dia miankina lehibe amin'io ny industrialisation ary ao anatin'io PEM io dia misy ny atao hoe one district one factory zany hoe ODOF iny zany dia originalité ny Madagasikara mihitsy satria Madagasikara no anisan'ny firenena afrikanina voalohany mametraka an'izany ODOF zany hoe présence de l'état ny etombohany
d'émergence de proximité présidence de l'État era district ohatra hoe mametraka fotodrafitrasa mametraka ny totsika hoe ny rano ny jiro zay rehetra ilaina isitraka zany vaoka fa isitraka koa reo orinasa-pandrarà mba anaingy an'izany hoe industria isaky ny district zany. Fa iverenantsika vetivety mahakasika ny vaovaony politika satria dia eto Madagasikara maharanto Jean de Dieu raha ny loharanom-baovao ny mpanao gazety ministra HVM ary solombavambahoaka teo aloha voaroroy amina raharaham-pitsarana miisa roa dia ny fanodikidonam-bola mpanjakana tafiakatra hatrany amin'ny 9 miliara ariary andrasana araka izany toy ny fanenjehana azy saingy heverina ho antony asa indy mody an-tanindrazana mbola mampikatso ny fitsarana ireo olona ambony na ny haute cour de justice saingy na izany ary dia andrasan'ireo mpanara-baovao ny hetsiky ny rafim-pitsarana voakasika amin'ity raharahany maharanto Jean de Dieu ity. Matoa am-baovao ny Sasilfa. Ity no sariny tao anatin'ny fiaramanidina Sylvia nisy nahazo ny sary teo am-pivoahana saingy fantatra tamin'ireo loharanom-baovao fa tafagado natao amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny talata teo i maharanty Jean de Dieu. Ministra ny tanatoerana maromaro tamin'ny fotoanandro ny HVM nanao sesitany tany France nanomboka ny taona 2024. Ny volana martsa tamin'ny taona io no tafaporitsaka tany ivelany ity farany rehefa nahazo fampiatsoana sy fampafantarana fa voasaringotra amina raharaha miisa roa ao amin'ny fitsarana ny anarany. Ny voalohany dia ny fanodgodinana vola 10 miliara ariary tao amin'ny Artec na ny autorité de régulation des technologies de communication rafitra ambany fiahiny ny ministera ny postra sy ny fampandrosoana numérika no sany maharanty Jean de Dieu. Ny raharaha faharoa dia ny tsenam-barim-panjakana fanamboarana ifitoerana tao Fianaratsoa mitentina 700 tapitrisa ariary amin'ny ministera ny postra saingy tsy narahinasa nefa nampiasaina ny vola. Ireo raharaha fandikan-dalàna mahavoasaringotra ny maharanty Jean de Dieu ireo izay tsara marina fa nivoaka avokoa taoriny ny fanadiadiana nataony IGE na ny inspection générale de l'État. Arak'izany tena mavesatra ny raharaha-pitsarana miandry azy eto Madagasikara. Asa raha ny fahavononana hiatrika ireo no antondiany eto an-tanindrazana raha tsy hoe ny tsy fahatahorana tsotro izao ny zotra-pitsarana sy ny rafi-pitsarana misy eto amintsika. Raha ny voarakitry ny lalàna tamin'ny taona 2012 tokoa mantsy ny fitsaran'olona ambony na ny haute cour de justice no any afaka hanenjehany ireo ministra sy ny fandikan-dalàna nataony teo am-panatanterahina ny asany. Mialohan'izay anefa mandalo eo anoloany ny solombavambahoaka ny fandaniana ny fanenjehany ireo olona ambony. Anao ahoana ny toy ny raharaha arak'izany raha izao mantsy no itoy anaraka ny diany maharanty Jean de Dieu ary hihevitra ho tsy maty manota avokoa ireo olona ambony manandraraha eto amin'ny firenena. Fa mitoy kosa ny hetsika manokana ataon'ny fitondrana malagasy ireo mpiara-miombonantoka maro samihafa izay tarihany UNICEF mba ho fampisitrahan'zo ireo ankizy eo amin'ny lafin'ny fanampiana maolona fa indrindra ny fampianarana ny amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara na fanananao ny fananganana ny CEG Manarapenitra tao Fokontany Antave Nord amin'ny commune Fokapy distriktan'ny Tsiombe faritra Androy izao fiara-miasa izao akoatra ny fanohizana ny fampidirana an-tsekoly ny ankizy. Fanadihadiana manokana nataony Jairandrimaro sy Asina Rafalinjanahary. Mbola mizaka ny vokatra tsy ny fisian'ny kere tamin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara roa taona lasa izay ny fokontany maro amin'ireo commune eto amin'ny distriktan'ny Tsiombe ao amin'ny faritra Androy. Mba ahafahana manohy ny fampidirana an-tsekoly an'ireo mpianatra eto, tsy miasa irera ny fitondram-panjakana malagasy fa misy ireo mpiara-miombonantoka aminy izay tarihany UNICEF. Ankizy manodidina ny 5,000 sy 1 alina sy 1 hetsy avy amina sekoly miisa 20 sy 500 no afaka nanohy ny fianarana tamin'iny taom-pianarana iny ao anatin'izay ezaka ho an'ny faritra atsimo izay. Ny fanindran-dalana tamin'izany ny fikojakojana ireo sekoly simba vokatra ny fandalovan'ny rivo-doza. Akoatra izay dia nisitraka fananganana CEG Manarapenitra ihany koa ny tao amin'ny commune Fokapy ao amin'ny distriktan'ny Tsiombe ihany ka tao amin'ny Fokontany Antave Nord no nametrahana izany. Fokontany izay efa nananganana CEG tamin'ny alalan'ny herim-pon'ireo FRAM tamin'ny 10 taona lasa izay ary tena mavitrika ny ray aman-dreny amin'ny fampianaran-janaka no sady mahasahana ireo commune hafa manodidina ihany koa ny sekoly izay natsangana teto na dia tsy zarizary aza ny foto-drafitrasa misy.
ankehitriny dia mitondra fanantenana ho an'ireo mponina aty ny fisiany izao sekoly vaovao manara-penitra izao. Tena vao hanatsaraka satria izahay anie zany izao zany tiana rahay nanomboka tamin'izay nefa mitombo tsy mitsaha zany tsy atombo ny fitombon'le tampahafana tapahafany fanadinana eto aminay isan-taona ka vao maika zany misy ty fojavasasa vaovao ty de tena mino sy matoky zany zahay fa tsy hemotra zany io tapahafana fa tsy maintsy vao maika mitombo isan-taona zany. Na ireo ankizy aza dia efa tsy mahandry sahady ny avitan'izany sekoly zany. Efitrano fianarana miisa 4 no hita eto, efitrano iray mandray maro na salle polyvalente, braosi-trano fonena ho an'ny tale izay tantana eto, trano iray fanaovana activité parascolaire ary toerana ho fambolena zanakazo zato fototra mba ho fiarovana ny tontolo iainana, miampy kianja fanaovana fanatanjahantena sy toeram-pidiovana. Ho atao filamatra ity CEG ity ary tsapan'ireo ankizy ny mahazava-dehibe izany. Raha zany ty fitiavako sekoly io zany mampazoto miana tsara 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 izy io izay hampazoto miana tsara satria sekoly hamboarina ty soa. Tiako zany ty nananganana olo kilasy io mba hianarako miaraka amin'ty zaiko le hatombotsoa amako zahay fa nahazo la kilasy soa le azo miana tsy tanapatapaky fianarana fa nahazo la kilasy soa baka anjovagna. Ankoatra ny fanampiana mivantana ataon'ny UNICEF tamin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia nanampy tamin'ny fananganana ity sekoly ity ihany koa ny gouvernementan'i Japon. Ny lehibe pokotany no nanomeny tany maimaim-poana hananganana ny CEG ary efa vita ny dingana ara-taratasy rehetra momba izay ka nahafahana nanomboka ny fananganana tamin'ny fiandohany ity volana aogositra ity. Endriky ny fandraisana andraikitra miainga ny fotony ny tahaka izao mba isiny ny tena fampandrosoana tena izy hoy ny lehibe pokotany. Mahatonga anay manao an'io zany manao io mba ho kolera ho rihitry faritsy atimo indrindrandrindra zahay an-tandroy izay tsy nivoatsy hatram'izay am'izao zahay taritiko le vahoaka amin'ny marché Fokotany izay manao dia ampiagna ka manao zahay mba hampiany fitondram-panjakana mamerimbery ny fiteny miantitra dia misy saotra ny fitondram-panjakana ambony izay tary niany rajoel izao misy zavatra vaovao tafita ty amaay zao ary iraka olo ara-dalàna koa UNICEF izay olo tsy mangalangalatsy fa tsy mangalangalatsy somay fa miasa ara-dalàna ty ay. Na izany azy everin'ireo mponina eto Antavy sy ny ao amin'ny commune Fokap fa efa fotoana izao ananganana lycée amin'izay ho an'ity toerana ity. Ny fampandrosoana dia mifototra amin'ny fianaran-jaza, mifototra amin'ny fahalalana. Ny commune misy anay ity dia mino aho raha tsy voalohany dia faharoa amin'ny fanadinam-panjakana satria efa ela no nitrandraka fianarana ny olombelona aty amin'ny commune Betany Fokap. Zavatra agnisan'ny tena mampalahelo iaho eo dia hatram'izao zahay zany dia mbola tsy voavaha zany fototsafany lycée ho an'ny commune Betany Fokap zany. Tsy mijanona eo amin'ny fampianarana irery raha ny fiaraha-miasa eo amin'ny fanjakana malagasy sy ny mpiara-miombona antoka aminy izay tarihan'ny UNICEF aty atsimo Madagasikara. Mahasahana lafiny maro zany ary ilana fahamailona sy fanaraha-maso akaiky hatrany mba hahafahan'ny ankizy ary ireo reny sy ny zaza misitraka ny zony feno. Fa ny asa ataon'ny UNICEF dia maro lafy satria azadino fa ny aty faritra atsimo izay iantraikan'ny tsy fampiana rano zany dia anisan'ny mianjady amin'ireo ankizy izay nresantsika tany ambolohan'ireo ny tsy fanjarian-tsakafo. Zany tsy fanjarian-tsakafo zany nefany tena maro lafy zany satria tafiditra daholo ny resaka rano, ny resaka fahasalamana, ny fiahina ara-tsosialy izay tsy maintsy tanterana koa anampiana an'ireo olona aty atoerana izay iantraikan'izany ary tsy adino koa ny fiahinan'ny zaza na izay resantsika foana protection de l'enfance. Mahazaka mpianatra 700 latsaka kely ity CEG izay vao natsangana ity ka haritra enim-bolana ny fanaovana ny asa, izany hoe amin'ny taona 2024 dia mandray mpianatra ny sekoly. Raha ny voka-panadinina teo aloha dia tafiakatra 720 faingo 320 isan-jato ny tahapahafahana BEPC teto.
lavitra ezaka nefa ny fanatrarana ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy ho an'ny fanabeazana ary voafaritra ao anatin'ny fandaharana sakapoben'ny fitondram-panjakana izay notsoahana tamin'ny initiative pour l'émergence de Madagascar na ny IEM sy ireo velirano izay nataon'ny filohan'ny repoblika izany ka ilaina ny fitohizany fiaraha-miasa tahaka izao mba hisitraka fanabeazana mendrika tokoa ny zaza malagasy tsy ankanavaka. Fa vaovao kosa mahakasika ny famahana ny olan'ny famatsiana solika dia omaly ariva no efa tonga tao Maivatanana ireo fanampitsolika hoentina manarina ny fikorontanana nisy teto tao anatin'ny roa andro hita ny tandahatra tamin'ny lalam-pirenena faefatra iny koa nandritra ny fanadihadiana ireo fiara mpitondra solika lehibe hiverina matsy a Maivatanana sy Ambondromamy ary ireo tanàna hafa narahana avy hatrany ihany koa ireo fepetra napetraky ny OMH teny anivon'ireo toeram-pandrinjara solika. Sa Sylvain nao ny fanadihadiana mahakasika izay. Amin'ny 10 ora ariva tonga nanerana ireo mpandrinjara rehetra misy eto Maivatanana ny fanampitsolika. Nahazo avokoa ireo rehetra ny lahatra na ny fiara fitateram-bahoaka izany na ireo fiaran'olon-tsotra hatramin'ireo lehibe indrindra. Rehefa mandeha amin'ny lalam-pirenena faefatra tokoa eto Maivatanana no toerana voalohany amenoana ireo fiara ny solika na aeroplan. Tato anatin'ny fialan-tsasatra ny tombo ary mahatratra hatramin'ny 200 isan'andro ireo fiara mampiditra solika eto Maivatanana. Tsy naharaka ny tahiry tao amina kompania solika iray ka niteraka fikorontanana tamin'ny famatsiana. Lasa ny lahatra araka izany ireo kompania hafa. Tsy nijanona teto Maivatanana ihany ny fikorontanana fa tonga hatreto Ambondromamy. Sapanandalana mamatsy solika ireo avy any Mahajanga miakatra Antananarivo sy ireo rehetra ianavaratry ny nosy anaraka ny lalam-pirenena fahaenina. Ireo solika any amin'ny komina Mandidina no nanampy namatsiana ireo fiara rehetra tsy araka ny kompania solika. Tamin'ireny karazana varomaizina ireny nefa no nisy ny fanararotana miompampana sy everina ho mety fanangona solika ary nitarika fikorontanana kely mihitsy tamin'ny lalam-pirenena faefatra. Antony nandrarana ny famarotana solika amin'ny bidon izay niverimena avokoa rehefa tonga ireo fanampitsolika. Ho an'ny Mahajanga omaly dia niverina tamin'ny lohan'ny fitsinjarana mizotra tsara ihany koa ny famatsiana amin'ny lalam-pirenena faefatra sy fahaenina. Mbola anatin'izay pejy ny toe-karena izay ihany dia ny fametrahana ny prix de référence sy ny famahana ny olona ny permis minier sy ny fanondranana ary ny resaka volamena. Ireo no nasongadin'ireo mpandraharaha amin'ny sehatry ny Arenakibontany androany raha niaona tamin'ny tompony andraikitra teo anivon'ny ministera ny Arenakibontany sy ny loharan-karena stratéjika izy ireo nandritra ny fakakevitra mahakasika ny fanavaozana ny lalàna ampifehy ny Arenakibontany. Rose Christelle Rakotomalala eo amin'ny sary ny Yves Chanel. 4.3 miliara ariary ny volanditra ta Madagasikara avy amin'ny resaka fanondranana Arenakibontany ny taona 2024. Mbola tokony ohatra izay anefa izany raha toka namerina vola vahiny azo tamin'izany fanondranana izany ireo mpandraharaha. Ho an'ny filohan'ny federasion'ny mpandraharaha amin'ny sehatry ny Arenakibontany eto Madagasikara na ny FOM, tokony ireo tsy manao rapatriement ihany no saziana ary averina sokafana amin'ny fanondranana. Efa tsy miditra le vola avy amin'le exportation dia tena vao may mijaly tsika menakavy amin'le ariary ao anatin'le izy. Mila tokony ampiroboroboana zany ny exportation mba hafana mitemporiser an'le importation le déficit amin'le importation. Efa misy ndingana nataon'ny eny anivon'ny ministera amin'ny fanokafana indray izany fanondranana izany ary tsy ho ela dia hiverina izany. Ankoatr'izay naneho ny etaetany ihany koa ireo mpandraharaha mahakasika fametrahana ny prix de référence amin'ireo vato sarobidy androany teny amin'ny MBC vato. Référence koa bezahay makany velany mahafantatra hoe zao tokony valorany zavatra $10 ve ny vidiny vato any velany nefa $15 ny voatsotro tato amin'le référence tsy raha rany kosa za amin'izay zavatra zay alao mba ifampiarahana alao mba fampafatatra ny zavatra amin'izay fotoana zay hoe izay mpandraharaha koa mba mahafantatra ny zavatra atao. Mbola hitohy mandritra ny roa andro ny fakakevitra mahakasika ny fanavaozana lalàna feny Arenakibontany ka ho amin'ny rahampitso dia ireo mpisandraka vaventy mpivarotra volamena ny PE sy ny PR no aneho ny heviny ary hofaranan'ireo fiarahamon'ny pirenena ingénieur en mine sy géologie ny alatsinainy avy izao.
Fatantsaha mahery ny 300 no nozaraina titre sy anampanomkarana tao amin'ny commune Anahidrano district Anambosoa Faritra Sofia ny talatalasa teo asa izay tafiditra anatin'ny famaranana ny tetika asa PLAE ambany fiahiny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ireo mpisitraka izay nahazo fampiofanana sy tajorika tato anatin'ny efa-taona ka nahafahany nanajary ny taniny mba hamokatra amin'ny fomba lovainjafy sy mahazo tambokatra ambony irosona trany amin'ny fizakantena ara-tsakafo fanadiadiny sa Sylvain. Voaaro amin'ny taniny sy ny asa fiarina ataony avokoa ireo tantsaha eto amin'ny commune Anahidrano Faritra Sofia ireto manomboka izao nandray ny titre ho an'ny toerana nohajarina nandritra ny taona maro izy reto rehefa nanamora ny fisitrahan'izany ny tetikasa PLAE na ny drafitrasa ho fiadina ny fikaon'ny rikany tany. Tao anatin'ity tetikasa ity ihany koa no nahafahany ireo tantsaha nanatsara ny famokarany tamin'ny alalan'ny fambolekazo. Manana ala zaho tany 4 hectares. Izaho ao mamboly akasia dia manga diego regny mandeha misy 50 fototra, tsomatsiko mandeha misy 100 fototra ary orange mamy koa dia misy konokony, misy sakoagna, misy mananasy, misy mangahazo ka misaotra betsaka amin'ny titre amin'ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakagna. Raha ny tombanezaka tato anatin'ny efa-taona nisy ny tetikasa 300 hektara ny tanimbary voaaro tamin'ny alalan'ny volihazo tao amin'ny Faritra Sofia. Manatsara ihany koa ny tambokatra irosona trany amin'ny fahatanterany velorano fasivy dia ny fahavitantena ara-tsakafo ny tetikasa PLAE hoy ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana. Ny famokarana lovaindrafy dia tsy vitany hoe karakarany tany ihany fa indrindra miaro ny sandrika sy ny nofotany izay ahafahany tantsaha mampiakatra ny tahampamokarana. Ka ireo tantsaha izay niara-ny asa tamin'ny tetikasa PLAE 4 teto dia namboly hazo ka ny fiarovana ny tany dia nahitana fa miverina ny fahabetsahan'ny rano hoentina mamokatra. Nozaraina masom-boly mahery ny 13 taona sy zezika ihany koa ireo tantsaha teto Anahidrano andiany voalohany amin'ny fizarana ny natao ny talata teo fantatra fa mahatratra 100 ireo tantsaha voakasiky ny tetikasa PLAE ho tsinjaraina titre ny volana septambra ho avy izao. Rehefa avy resaka ny sehatra ny fambolena isika tao anatin'ny fanadiadina dia resaka kosa ny sehatra ny jona anatin'ity fanadiadina manaraka ity feno eritaona ny 12 ny volana aogositra lasa teo ny nametrahana eo anivon'ny gouvernemanta ny departemanta misahana ny jona sy ny toe-karena manga teto Madagasikara izay tantanan'ny ministra mahatanty tsy manao raty Paubert. Anisany nisongadina tao anatin'izay asa vita nandritry ny eritaona izay ny fanatsarana ny fifanarahana momba ny jona sy ny vaozana ny fomba fampidiram-bola amin'ny alalan'ny seha-piariana jona. Fanadiadina eo amin'ny sariny Anjara Ratsonarivelo. Anatin'ny fanavaozana tanteraka ankehitriny ny seha-piariana jona amin'ny lafiny fampidiram-bola raha nitatry ny asa vita tanatin'ny herintaona nentiny avy eo anivon'ny ministeran'ny jona sy ny toe-karena manga androany teny Ampandrinomby 20 ankehitriny ireo sambo miasa ny 17 amin'ireo misehatra amin'ny jona Makamba raha toka misehatra amin'ny jona Lamatra ny ambiny nahitana fiatsarana arak'izany ny fampidiram-bola vokatry io fanavaozana nentiny io. Mazava ho azy zany atsika mametraka an'le réforme tsy maintsy mandalo phase transitoire zay zany no ny fampidiram-bola mazava ho azy. Zanatsy zany dia ireo sambo araiky amin'ny 50 miasa reo zany ny 770 amin'ireo zany dia ny manao crevette. Manao crevette zany ampiasa industriel crevetière reo zany fa manana redevance efa fixe mazava ho azy. Ao anatin'izay zany dia manodididina eo amin'ny raha 2 milliards ikaiky izy taloha dia any amin'ny 14 milliards zao no vola nalohan'ireo mpanao crevette reo misy fiakarany be da be zany tamin'ny anatin'ity réforme ty zany. Ho an'ireo zay manao pêche tonnerre nanky-efatra ho an'ny société interatona zao nefa miasa dia nanaraka an'le redevance ny fikisitsika vaovao zany no nifenindreo zay mandritra an'le fotoana zay voafetra hoe 2 taona ny durée du protocole dia 100 taona no
mandoa ny lisansy zareo. Anisan'ny fanatsarana nentina ihany koa araka ny fanazavana ihany ny mikasika fifanarahana momba ny jono anatin'ny fifandresen-dahatra 7 eo amin'ny sehatra eropeana ny Madagasikara ankehitriny, ny fampiakarana ny lafiny ara-bola no anatin'izay ady-hevitra izay, fa eo ihany koa ny ezaka amin'ny fampihenana nisan'ny sambo ampiasain'izy ireo eto amintsika. Anisan'ny ady-hevitra goavana anatin'izy io zany dia nitiboka mahakasika ny resaka paquet financier zay tiana ho ampiakarintsika satria efa nametraka atsika ny resaka redevance zay efa napetraka ny ministera dia hanatsaran'izay resaka amin'ny lafiny ara-bola zay no anisan'ny ady-hevitra ka io zany a misy parametra maromaro no mifandraika amin'izay a parametra zay zany no amin'ny fampiakarana ny resaka ara-bola zay. Anisan'izay zany ohatra resaka droit d'accès aux ressources zay zany dia anisan'ny ady-hevitra anankiray hoe aiza hoezatsika zao misy resaka stratezika be ao anatiny fa tsy horesantsika tena détail fa stratezika io resaka io fa anisan'izay ohatra nombre ny navira ho ampiasain'jareo taloha zany zareo nampiasa sambo hatrany amin'ny 450 no nampiasain'jareo tamin'ny accord taloha. Amin'izao zany dia miady atsika mba hampihena ny oa mba hifanaraka tsara amin'ny resaka vokatra zay hifanarahana no ny sambo miasa eto amintsika. Anisan'ny teboka azo resantsika koa zany resaka durée taloha zany a dia tany amin'ny 9 taona 8 taona no ny durée dia zana zany io mba eo amin'ny 4 taona farafabeny no durée ny protocole hopetraka atsika miaraka amin'ny européenne. Tao anatin'izay herintaona izay distrika 70 amin'ny 7 no efa niasan'ny ministeran'ny jony sy ny toe-karena manga ary faritra 12 tamin'ireo 13 eo amin'ny sehatry ny toe-karena manga tafapetraka ny komity maro lafy mikasika ny toe-karena manga sy ny fitantanana an-dranomasimbe, tafapetraka ihany koa ny paikady nasionaly mikasika ny fampandrosoana ny toe-karena manga eto Madagasikara ary ny fankatoavana ny tatitra momba ny fanomboana ny fanadihadiana momba ny fandrafetana ny paikady nasionaly sy ny drafitra nasionaly ny famatsim-bola ny toe-karena manga na ny PNUEB. Mikasika ny fanatsarana ny fitantanana kosa dia nisongadina tamin'ny asa vita ministeran'ny jony sy ny toe-karena manga araka ny tatitra navoakan'izy ireo androany ihany ny famahana ny tetikasa SUEO fiche 2 sy ny fiverena ny asa izay niato nandritra ny taona maro ka nahazona ny fankasitrahan'ny banky iraisam-pirenena sy ny SADC. Fa manao fianam-bidy goavana iadina amin'ny fisondritry ny vidim-piainana amin'ireo sakafo fampiasa andavanandro na ny PPN karazany 3 ny jumbo sy score rehetra manerana ny nosy mandritra nyty volana aogositra ity tanjona ny fanampiana ireo mpanjifa ho aminy amin'ny fiakarany vidim-piainana ankehitriny. Ndahoana raha antsika ny publie reportage makasika izay. Fianam-bidy goavana amin'ireo entana ilaina amin'ny andavanandro na PPN miisa 3 no atolotra ny tranombarotra jumbo sy score rehetra manerana ny nosy mandritra ny 2 volana be izao ho fitsinjovana sy fanohanana ireo mpanjifa ao aminy. Ny anaran'ilay hetsika opération anti-inflation izany hoe hetsika entina iadina amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Amin'ity volana aogositra ity izany hoe du 1er au 31 août manerana ny magasin jumbo sy score eraky Madagasikara. Ny entana mahakasika izay dia entana nosafidiana manokana PPN daholo izy ireo. Izany hoe misy vary ao, menaka, siramamy, izay zavatra rehetrarehetra sakafo ilaina amin'ny andavanandro. Tetina 5,7 ariary ny fitambaran'ireo entana 3 atao fianam-bidy ireo ary tsy voatery ho izy iray manontolo no vidiana fa afaka jifaina amin'ny antsinjarany. Izany hoe tsy voatery mividy ampaka ianao amin'ilay entana 3 fa afaka vidinao antsinjarany izany dia misitraka ilay araroty ary ny tolotra mandritra ity volana aogositra ity eny amin'ireo tranombarotra jumbo sy score rehetra manerana ny faritra. Koa manentana antsika rehetra mpanjifa ary ho avy etsena eny amin'ny magasin jumbo sy score akaiky anao fa manampetra ihany ny tolotra eraky ny Madagasikara.
fa mbola miteraka fisavorovoro-tsaina ho an'ireo mponina ho farafangana ny trangana tsy fandriam-pahalemana izay niseho tany an-toerana. Manoloana izany dia miantso fitoniana ho an'ireo mponina ho iaby azo farafangana sy ny mponina rehetra ho farafangana ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tany an-toerana nanainga ireo mety mbola manana vaovao mari-potitra mikasika ny raharaha voan'olona atao iaby azo sy ilay trangalatra maso ihany koa mba hiara-iasa amin'ny tandro filaminana ny solombavambahoaka voafidy tao amin'ity distrika ny farafangana ity izay arahantsika toy izao ny fanampanazavana entiny. Tsy maintsy miteny ihany satria maharary ny maharary ny vahoaka dia maharary anay ihany koa solombavambahoaka. Ka eto efa manao ny asany ny mpitandro filaminana mijery akaiky an'izay engany ka ody ventiny ny rano natsakaina ho hita daholo ary hiaran'ny sazy izay mendrika azy ny famaizana an'izay mpampiororo ny vahoaka ohatra an'izay ary manentana ny vahoaka hifanometanana amin'ny mpitandro filaminana fa izay ihany no lalana izorantsika ny fifanomezan-tanana amin'ny mpitandro filaminana ahitana ny marina ary izay koa ny mahatanitandalana ny tany sy ny fanjakana eto amin'ny repoblika izany hoe mifanometanana isika vahoaka ho amin'ny mpitandro filaminana fa kosa aoka mba ho izay sahaza zay zavatra nataondry zareo no omenandry zareo fa tsy hoe raha pitso izahay mare indray hoe votsitra indray rakoto na irabe miorooro foana izahay vahoaka ka dia manentana antsika vahoaka ho tony. Lafim-baovao hafa tanteraka dia nisitraka laboratoire manara-penitra ny commune Mertsiatoska vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny sekretariat-mpanjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivony fiadidiana ny repoblika. Laboratoire izay namboarina ho solony teo aloha izay efa tranainy ary natao anakaiky ny tsenan'omby ihany koa omaly moa no notikana ny sekretariat-mpanjakana io laboratoire vaovao io. Nateraka Otomavy mitondra ny andindiny izay vaovao izay. Environ 300 bœufs sont abattus dans l'abattoir d'Immertsiantousk, selon le maire de la commune. De plus, la ville d'Immertsiantousk a Ialana tsiny ny fifandisona tao anatiny ny fanadihadiny iny fa etsika anohizana ny fampahalalam-baovao amin'izao ariva izao dia misy ny etsika ara-pahasalamana manantona vahoaka izay tanterahana ao anatiny distrika Navaradrano amin'izao fotoana izao. Ireo tolotra ara-pahasalamana izay tsy fahita andavanandro eny amin'ny hopitaly no noezahana nomena ireo mponina mandritra ny fitetezana ireo hopitaly ao anatiny distrika hoy ny tompon'andraikitra teny amin'ny hopitaly Amomangakely no notanterahana izany tamin'ity androany ity ary aharitra 3 andro ny etsika ara-pahasalamana io. Raha Ramananjatovo eo amin'ny sariny Anjara Ratsona Arivelo. Maimaim-pona avokoa na ny fizahan-pahasalamana na ny fanafody mandritra ny etsika fahasalamana manakaiky vahoaka tanterahana ato anatin'ny distrika Navaradrano. Tolotra ara-pahasalamana maro nafaka sitrahan'ireo mponina eny amin'ny hopitaly mandray ny etsika. Teto Amomangakely nanatanterahana izany nanomboka androany ary farana ny sabotsy 20 aogositra izao. Atao aloha izy ity ho fanatanterahana ny vely rano fahadimy ny fitondram-panjakana, izany hoe fahasalamana manakaiky vahoaka. Ny tiana tongavana amin'izay dia hoe omena ny vahoaka izay fahasalamana sarotra aminy mahazo azy. Ina ilay hoe sarotra, misy hoe tsy takatry ny vola, misy hoe lavitra. Ohatra amin'izany zao misy fitsaboana maso ato androany. Rapitso, rafaka pitso. Misy ny fitsaboana nify, ny ativava sy ny orona. Misy ny fitsaboana amin'ny aretina amin'ny ankapobeny, ny tosidra, ny diabety sy ny aretina rehetra. Misy ny fitiliana, ny homamiada, ny vozon'ny tranonjaza. Reo tsy misy eto amin'ny andavanandro ny akamaroan'ireo misy reo voatonoko reo. Fa misy kosa izy mandritry ny varavarana misokatra mandritry ny 3 andro satria hita fa ilain'ny vahoaka dia izay no atongavana amin'ilay hoe fahasalamana manakaiky vahoaka. Tonga maro no sitraka ireo tolotra ara-pahasalamana ireo mponina teto Amomangakely. Mahafinaritra aloha mahafinaritra satria amin'ny andavanandro ianao tsy mahita zavatra maimaimpona ohatra izao fa tsy maintsy hoe mandeha dokotera ohatran'izany. Izay tonga aty izao androany tonga dia fa mijery an'ilay tosidra dia nahazo fanafody fa tsy nividiana fa tonga dia nomena. Dia raha tonga teto amin'ity toerana ity androany dia faly be mihitsy satria zao ny ilaina amin'ilay fiainam-pirenena hoe tsy hoe mety misy manambola mety misy tsy manambola. CSRD Anosy Avaratra no nanomboka ity etsika ity ary nitoeto Amomangakely ary mbola toeny amin'ireo commune hafa izany hoy ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana ato anatin'ny distrika Navaradrano. Toyany moa zany
efa tapitra zay ny CHRD2 anankiroa zay misy eto amin'ny faritra Avaradrano fa izahay dia mbola manohy manao an'le hoe programme ampanjakana ihany moa izy io le soins de proximité na hoe fahasalamana manatona vahoaka any amin'ny commune isan-karazany rehetra any zay commune lavidavitra rehetra sy zay be olona zany hitanay hoe tokony andehanana dia atonina anaovana ny hetsika mitovy amin'ny aty zao misy ihany koa ny varavarana misokatra entina ampahafantarana ireo tolotra andavanandro eny anivon'ny hôpitaly mandritra ny fanatanterahana ny hetsika. Rehefa avy any Ambohimanga kely isika dia isaka kely any Ilafy niara-nentana nanao asa fanadiovana ny mponina teny amin'ny commune Ambohibe Ankadikely Ilafy tanjona ny fanadiovana ny tanàna sady fanomezana asa ny mponina marefo ara-pivelomana nomena tambiny ireo mponina mpandray anjara mahery ny 300 iarahany fitalehavana amin'ny sahanandrara politika sy sosialy na ny DASPA eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika sy ny commune Ankadikely Ilafy. Andoniana Martina Nzara Randriantso. Tety amin'ny fokontany Ambohibe Ilafy no namarana ny commune Ankadikely Ilafy ny hetsika tanamaro ny fadiovany tanàna izay nokarakaran'izy ireo niaraka tamin'ny DASP fitalehavana amin'ny sahana ny raharaha politika sy ny sosialy eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika androany. Ireo lakan-drano sy lalakely famezivezen'ny mponina no nodiovina teto. Dia lalana moa zany misampana maromaro dia ny fanadiovana ny totohatra izay projet lalakely manodidina rehetra zany voadio daholo. Misa 300 zany le olona no ndraisina nanaovana le asa tanamaro dia ny olona izay sahirana. Analana ny fahasahiranan'ireo olona 300 nandray anjara tamin'ity asa tanamaro ity araka izany dia misy ny tambiny vary sy voamaina zaraina ho azy ireo tanjon'ny tetika asa raha teo. Mahafinaritra le izy ho anay ety amponina Ambohibe satria misy an'ilay resaka le hoe tanamaro dia anisan'ny voafidy zany fokontany Ambohibe ka disoranay ny tompona andraikitra le izy satria maro tokoa ny olona antsianasa amin'izao fotoana izao ary tena sahirana ao anatin'izany ny tenanay izay mandray ny fitenenana ankehitriny dia soranay be dia be satria misy ny mba azo atao zany afahana mba mivelona ao anatin'izao hetsika izay ataon'ny commune sy ny fitondram-panjakana izao. Le vatsy io moa dia efa araka le tenenina zany raha na miasa ka mba nameny tambiny tamin'ilay asa izay eto mantsy indray manao asa ampokon'olona fotsiny fa tsy mba misy tambiny fa le fitondram-panjakana zany mba niezaka na nisy tambiny taminay dia efa zava-dehibe zany tompoko. Tsy ahivana fokontany telo tato anatin'ny commune Ankadikely Ilafy izay misy any Masinandrina, Belanitra ary Ambohibe Ilafy no niasany ity tetikasa IMO niarahany commune Ankadikely Ilafy miasa niaraka tamin'ny DASPA ity tato anatin'ny 3 andro. Kosatria moa efa vonona ny fanadihadiana mahakasika ny fitokanana ny laboratoire teny Immersy Atosika dia arahantsika ny mahakasika izay. Mandridina ny 300 ny isan'ny ombivonona amin'ny laboratoire eto Immersy Atosika hono be ny tanànan'ny commune ary anisan'ireo mamatsy ena ao an'Antananarivo ity commune ity. Ovinona eto avokoa na kisoana omby ary ny commune no andrindra ny fitantanana ny laboratoire. Ho azy ny laboratoire raha hoe fototra-avitrasa ho an'ny commune dia tokony hampidi-vola ho an'ny commune fa zany hoe izay tsy mitantana amin'ny vatana fa misy an'ireo association na fikambanan'ny mpamonomby ireo no omeny commune fitantanana dia mandray izay tamberimbidy zany ny commune rehefa aveo zany hoe tsy izay no miandraikitra azy ny vatana fototra-avitrasa ny commune fa ampitantanana an'ilay fikambanana. Ny commune nanome ny tany anaovana ny fototra-avitrasa ary ny sekretera-mpanjakana miandida ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana no nandray an-tanàna ny asa fanamboarana ny laboratoire ary nanolotra ny fototra-avitrasa ho tantanin'ny commune. Laboratoire vaovao izay soloin'ilay teo aloha efa tranaindy ary natao ihany koa anakaiky ny tsenan'omby vaovao izay ho afindra mba ahafahana manitatra ny tetika asa toeram-ponenana 300. Nambaran'ny sekretera-mpanjakana miandida ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana fa fototra-avitrasa no taratry ny fampandrosoana ny tanàna iray ary efa miroso amin'ny fanatanterahana izany ny fitondram-panjakana. Zao fototra-avitrasa zao moa dia antsika fanatanterahana ny velona faraiky amin'ny folo fampivoarana fampandrosoana Madagasikara. Ny fiarahana tamin'ny commune araka n'izany be ny tanàna teo hoe ny tany angrenana ny commune ao anatin'izay ny abattoir izay laorintsika dia ho atolotra ny commune. Afinaritra izany fiarah-miasa izany satria tafiditra koa amin'ny tantara ny fanorenana ny 320 logement izao fotoana izao izay efa nisokajitsika ho pôle vaovao indray eto Immersy Atosika satria sady misy ny 320 logement misy ny siège manara-penitra dia misy ny terrain
amin'izao fotoana zao a dia kasaina koa sina lycée manara-penitra rehefa avy eo dikan'izany iova tanteraka endrika io ka tsy mifanaraka intsony ny fisiny abattoir teo aloha zay efa antitra koa mazava ho azy dia zay no antony nandrenana an'izao fotodrafitrasa zao. Notokanan'ny sekretera-panjakana amin'ny sahanantanana vaovao sy ny toeram-ponenana omaly ity laboratoire vaovao ary commune Mertsiatosika ity notrony ireo olo-mpanjakana samihafa tao an-toerana sy ny vahoaka ny Mertsiatosika. Vadiny zandary mivoatra mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena io ny lohahevitra nosafidin'ny fivazana ny fikambanana ny vadiny zandary nandritra ny zaikabe 2024 izay atao ao Tomasina faritra Atsinanana nanomboka androany hatramin'ny sabotsy 20 aogositra ho avy izao dia be mamakivaky ny tanàna nahitana ireo solitena ny vondrotom-paritra ary narahana fitaom-pivavahana no nentina nanomboana tamin'ny fomba ofisialy ity zaikabe ny fivazana 2024 ity izay notrondra olom-boafety sy olom-boatendry sivily sy miaramila ny solitena ny fikambana ny vady polisy vavy na fivapova sy ny fikambana ny vady miaramila na ny fivami izay ao faritra Atsinanana halovana tenaina sy Rivora François Viva Tomasina mitondra ny andindininy izay. Dia be namakivaky ny tanàna ary narahana fitaom-pivavahana teto amin'ny CJST nahitana ireo fivazaha na fikambanan'ny vadiny zandary izay manerana ny lavivalin'ny nosy no nanikafina tamin'ny fomba ofisialy ny zakabe ny fivazaha 2024. Misa 724 ny isan'ireo mpikambana tonga nanatanteraka ny zakabe ny fivazaha teto Tomasina izay mandritry ny ateloiny. Taorian'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy dia nisy ny fitidiana ireo trano eva ny tolakandro kosa izay nanaovana amin'ny famelabelan-kevitra sy ny fikaonan-doha entina mampandroso ny fikambanana sy ny firenena izay niarahan'ny fivazaha araka lohahevitra ny safidiana vadiny zandary mivoatra mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena izany hoe vonina nitondra ny anjara birikina amin'ny fampandrosoana ary misy ihany koa ny tanjony raha ny fanazavan'ny filoam-boninahitra ny fivazaha Seny Rakotondrazaka. Ny tanjony zaikabe zany dia araka ny lohahevitra anay hoe vady zandary mivoatra manaraka ny toetrandro zay mandray andraikitra amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'ny lafiny rehetra zay efa hitanareo fa zahay dia tsy hiaraka rivotra ihany ny alehanay aty fa hianatra izahay hivoatra koa izahay. Ny safidiananay an'izay teny filamatra izay dia tokony efa ao anatin'izany ny vady zandary anatin'izany fivoarana zany satria ny vadinay hiary raha malala fa tena miasa ao anatin'ny fiarahamonina sy amin'ny fanompoana ny tandrazana mihitsy. Zahay fikambanan'ny vady zandary dia manolotra fisaorana mitafitafo anareo reny ramatoa vadiny filoham-pirenena sy ramatoa ministry ny mponina izay nanolotra sakafo anay omby sy vary makasitraka tompoko amin'ny tolotanana makatelina koa. Marina fa tsy ny fanampina ny vadiny amin'ny adidy sy andraikitra ihany no sahany ny fivazaha fa misy ihany koa ny fitaizana ireo zazakam-boty ao amin'ny akan'ny gendarmerie pirenena. Ireo zandary rehetra sy ny vadiny ihany no mandray andraikitra amin'ny famelomany sy fiahiana ireo ankizy indrindra amin'ny fampandehanana ny akany. Fandroany kosa ny andro faharoa niarahan'izy 20 mirahavavy ao amin'ny loft ho an'ireo mpifaninana amin'ny F5 izay fifaninanana eto amin'ny fahitalavitra Viva fandaharana izay karakarain'ny fahitalavitra Viva araka izany ary niditra avy hatrany amin'ny fanomanana ny prème ho tanterahana sabotsy ho avy izao izy 20 mirahavavy ireo fanadihadiany Rado Ramananjatofo sy Anjara Ratsanarivelo. Omaly ny tonga teto amin'ny loft ireo 20 mirahavavy hifaninana amin'ny télé-réalité F5 izay karakarain'ny fahitalavitra Viva. Andro faharoa azy ireo ny fiarahana tato amin'ny loft tamin'ity androany ity. Nisy ny toromarika avy amin'ny mpikarakara nomena azy ireo manodidina zavatra miandry azy mandritra ny fifaninanana. Ny zavatra tsikaritra teo satria voalohany le izy nanana ny zavatra nieritreretany zareo tany an-trano ny alatany sy tamin'ny fifaninanana dia teo zany no ohatrany hoe fandraisana ny zareo antanana voalohany nampahafantarany zareo voalohany zavatra miandry ny zareo dia somary fenofeno baraingo kely ny loha aloha zany dia mbola mizatra n'le situation ankamaroany rehetrarehetra aloha amin'ny ankapobeny. Zay zany ty andro voalohany ty ny tena hoe songadiny eo satria misy ny dia misy ny mozika atao anatin'le izy dia miezaka manaraka an'izay rythme izay le ankizy. Efa tafiditra avy hatrany amin'ny fanomanana ny prème ao ataon'ny sabotsy izao ihany koa ny zavatra niarahan'izy 20 mirahavavy ireto tao tamin'ny loft hatramin'ny omaly na tongavan'izy ireo. Tonga dia omanina mihitsy ny prème
satria izay ny zavatra ho atao a ampiseho olona ny zavatra tsara dia tsy dia mifotoana anaovana le prime koa tsina tsy dia lava satria nanomboka larobia zareo ny tonga sabosy dia efa prime dia tsy afaka milalao tsony zany ao anatin'izy fa tonga dia izay zavatra tokony ilaina hoentiny miatrika an'le prime nomenany zareo arahinao isan'andro eto amin'ny fahitalavitra viva aorian'ny fampahalalam-baovao amin'ny teny frantsay ny la quotidienne na F5 eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena dia niondrika tamin'ny Saraino ohatra manoloana ny ekipa ny commune ambanivohitra manompana ny ekipa avy ao Sonia Nivongo tamin'ny lalao famaranana ny Amboara Aomby Saholahola lalao baolina kitra no karakarainy sy nombavambahoaka ny Sonia Nivongo tamin'ny ity taona ity. Jean-Claude Andremalala. Saika nifaninana tamin'ity lalao fiadina ny Amboara Aomby Saholahola ny karakarainy sy nombavambahoaka ny Sonia Nivongo ty avokoa ireo kominina 10 ao anatin'ny district. Nahatratra 500 ireo mpilalao izay nentoany sy nombavambahoaka avokoa ny fampiatranoana, ny fanamiana, ny sakafo nanomboka ny 4 hatramin'ny 14 Aogositra lasa teo. Komina maompagna moa zany no nivoaka nandresy mibatany kopy Aomby Saholahola sy ny Amboara lehibe anankiray zany. Manaraka an'izay moa zany dia mety mitohy ihany ny fagnanovana ny tournoi 3e édition amin'ny taona ho avy izay ezahana tsaraina kokoa amin'ilay vita le tamin'ny 2e édition satria miezaka magnatsara foana antsika amin'ny zay zavatra hita mbô milesiko teny satria tsy voatery tonga lafatra koa reny fikarakarana fa amin'ny ankapobeny zany tena nilamigna tsara ny fikarakarana ary isorana tompona ndraikitra tsirairay jiaby zay isany nanjara tamin'izay. Velitorainy ny ekipa ny Sonia Nivongo noho ny tsifisiny tohana avy amin'ny manam-pahefana ao an-toerana nandritra ity fifaninana ity. Zay zany isan'ny club tsisy piahy raha oharina amin'ilay club sasany satria tsisy olo maventy nandray an-tagnana anay ankoatra ny fagnampihana avy amin'ny DDT fa zay samby club zay dirigeant ihany no manao zay ikarakarana an'ireto ekipa anay reto. Ka zay isy zavatra mba mampalahelo kely anay zany amin'ilay olo tompona andraikitra isa-tsokadina Sonia mijery fotsiny amin'ny zavatra ohatran'izao ka misaotra betsaka ny indray matoa député zany nanomea izay azo nomegna anay. Amboara Aomby Saholahola andiany faharomo iny natao iny araka amin'ny fanazavana natao hitazana ara-batana sy ara-tsaina ary ampifandrainy samy tanora ny fifaninana tahaka izao raha niviana ny solombavambahoaka. Famiditra amin'ny kiondalana farany Federasionna Malagasy ny taranja handball amin'ny fanomanana ny fiatrehana ny fiadiana ny amboarany Afrika ho an'ny sokajy kade izay atao any Rwanda. Manoloana izany dia mivondro ny etsy amin'ny ANS Sampeflo ireo mpilalao 120 voantso voalohany mety andrafitra ny ekipa pirenena amin'izao fotoana izao. Ny fanamafisana eo amin'ny lafiny teknika izay ifandrimbona ny teknisiana rehetra eo anivon'ny federasiona no tena mibahana ao anatin'ny fandaharam-potoanan'izy ireo efa ho 10 andro izay. Liv Andremananjara. Tao aorian'ny ny volana janoary sy ny volana martsa tamin'ity taona 2024 ity dia niroso tamin'ny fampivondronana fahatelo ireo mpilalao sikajy kade amin'ny taranja handball efa ho 10 andro izay. Antony fampivondronana ny fanomanana ny fiatrehana ny fiadinana ny amboarany Afrika izay atao eo amin'izay sikajy kade izay any Kigali Rwanda ny volana septambra ho avy zao. Mipetrapetraka tsara ny fandahara-potoana ny fanazarantena mandritra izao fampivondronana izao ka isan'ny fantohany izany ny fampitoviana ny tady tokangy eo amin'ireo mpilalao. Efa 10 andro zay no tonga teto amin'ny ANSAPFLO ny atleta rehetra avy any faritra zay présélectionné misy ny avy any Tamatavy, Analamanga, Fianaratsoa, Iosy, Ambalavao ary ny avy any faritra Androy, misy koa ny avy any faritra Andefana. Ny nandritra ny 10 andro ny collectivité no tena hita hoe nisy fivoarana be sy ny travail individuel eo amin'ny côté coordination zany. Travail individuel coordination technique sy tactique zany zay ny tena misy fivoarana mbola misy ny ezaka tsy maintsy atao satria samy hafa ny fiavian'ireo club areo ary tsy mitovy daholo dia izay moa no ezahana ho arandrana ao anatin'ity herinandro manaraka ity. Amin'ireo mpilalao miisa 120 izay miatrika ny fampivondronana amin'izao fotoana izao etsy amin'ny ANSAPFLO dia 19 ihany no tazomina farany andrafitra ny ekipa pirenena malagasy. Hoenjana ny masitsivina ao anatin'izany satria tanjona ho an'ny federasiona ny azahoana ny tapakila hiatrehana ny fiadiana izay ho tompon-daka iran-tany ho an'ny sikajy kade eo amin'ity taranja handball ity. Ity kanina moa zany ny handball no qualifienany manao mondial
ka atao hoe bebe ny licence anaovantsika mondial ataontsika kelikely satria niveau an'le firenena maleo le faratapony eto Afrika zany en Égypte, ny Algérie, ny Angola, Sénégal, zany Nigéria, Congo, zany gros calibre eto Afrika zany fa le izy zany misy 5 zany no qualifié zany ny Afrika manao mondial ka eo indrindra manko zany tena masaripady an'ity préparation ty satria tsy mitovy any kanina ho qualification amin'ny mondial zany de eo zany masarotiny anay technicien rehetrarehetra hoan'ny technicien hoan'ny entraîneur apetraka hitondra zany de miara-miasa isan'andro mihitsy. Raha iverenana kely dia iray vondrona amin'ny Egypte, Algérie, Rwanda Papetrano ary Burundi, Madagasikara mandritra ity fiadinany amboarany Afrika sokajikade eo amin'ny taranja handball izay hanomboka ny volana septambra ity. Dia ny fanadihadiana iny ihany koa no mamarana fampahalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra Viva tamin'ity alakamisy ity saorana ianao niaraka taminay teto hatramin'ny farany Natera Kotomavo no hiaraka aminao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray. Felomatomboka. Couche culotte Sleepy, mampiady anery. Nanolotra anao teo ny vaovao.